Record FM manolotra anao mandritra ity herinandro ity. Isabelle. Nosoratan'i Rado Andrianiaina. Ary mampionona. Lain Rakotoarisoa. Ny Volatiana Rajoelisoa. Nofy. Io ravaka. Zo Maminirina no manome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa ny Arfi. Andro voalohany. Dia arahabaina izany nareo mivady nahazo ny trano e. Maro be mantsy ny tsiriritra azy ity fa nareo mivady ny ningarany vitany. Eh, misaotra betsaka ry se a. Zava-dehibe aminay tokoa ny fahazahoana azy ity e. Efa nofinofinay mivady hatramin'ny ela mantsy ny hanana trano be ohatran'izao. Sa ahoana ry Aro? Eny hoa! Fanirianay hatramin'ny ela tokoa ny hanana trano be sy tokotany malalaka ohatran'izao. Tanteraka izy ankehitriny ko! Miainga amin'ny nofinofy daholo ange ny zava-drehetra ry izy mivady e. Zay indrindra. Saingy mila manatratra ny tanjony tsika eo amin'ny fiainana. Zay aloha dia marina e! Tanjona aran'ezaka koa anefa fa tsy hoe tanjona mila tratrarina fotsiny a! Zay no tena marina ry Monsieur Tovo a! Fa hono hoa. Eh, mino anao zay e! Ah, ahoana re zany e? Tonga dia lazao. Nareo mivady irery moa zany no mipetraka ato amin'ity tanàna ity? Tsy izany mantsy fa misy olona afaka hanao gardien ihany ato raha ohatra ka mety aminareo. Tena mety aminay mihitsy izany izao Monsieur Jao a! Atao ahoana ny hipetra-drery ato amin'ity tanàna malalaka be ity? Hum! Tsy maintsy mila mpiambina ka! Tena marina izany tenin'i Hary izany sia. Ein! Ka rahampitso anie ry dia asevo tonga eto izany olona izany hiresaka amiko e! Mino anefa aho fa olona azo itokisana tsara izany olona resahan'i se izany a! Mahazo matoky nareo mivady ny amin'izay e! Olona fantatro tsara sahala amin'ny paosiko izany. Raha misy ilanareo ahy dia any aminy any nareo no miteny. Fa olona tahaka ny ahoana aloha izany e? Tokony ho firy taona eo? Olona tsy mifoka ve sa. Izy aloha mbola azo lazaina hoe tanora e. Ah! Vao 40 taona latsaka eo izy raha misy dia misy. Tsy misy atahorana ny aminy fa olona azo itokisana tsara izany e. Eh! Noho izy dia tsy maninona ary fa ho raisinay avy hatrany izay olona izay e. Tsy miasa irery izy fa misy alika afaka hanampy azy amin'ny fiambenana ihany anie ato e. Hay! Tena mety izany ry izy mivady a. Dia mamerina ny fisaorana re Monsieur Jao a. Raha misy zavatra mahasoa dia mba teneno ihany izay a. Marina izany ry a. Aza matahotra nareo e. Tsy manadino anareo mivady izany aho. Efa aty amiko ny laharana ahazoana anareo a. Dia miantso fotsiny aho rehefa misy zavatra mety mahasoa anareo. Eh, dia mbola mamerina ny fisaorana ihany e. Ah, ka mba ho fifaliam-ponay mivady ary dia misy fanomezana kely re ity anatin'ity valopy ity a. Ah, Ty. Aza dia misahirana re ry zareo a. Ny ahy ange asako ny mitady client tahaka an'izao ka tsy misy tokony hisoranareo ahy mihitsy e. Efa natokanay ho an'i Sery io fa raiso a. Ka sao dia manahirana ange e. Raiso re fa atolotray am-pitiavana iny e. Zavatra efa nomaninay ho anao iny fa aza misalasala mandray azy. Misaotra betsaka ary ko. Tsy misy fisaorana e. Fa izao ihany koa e. Manasa an'i Seza izay mivady mba hiara-hisotro sy hiara-komana aminay ny amin'ny zoma ho avy izao. Misy fianakaviana maromaro mantsy ho asainay eo amin'io dia ze koa ao anatiny. Eny ary fa ho avy aho amin'io e. Manahoana tompoko? Ahoana kay ny anao izay azafady? Salama tompoko. Ianao ve Madame Yaro? Izy indrindra tompoko. Davida ny fiantso ahy. Olona nalefan'i Monsieur Jao aty aminareo aho. Toa hoe efa nisy resaka nifanaovanareo hono raha tsy diso aho. Hay ianao ilay olona hanao gardien? Eny tompoko, za mihitsy ilay izy ka. Toa olona mianjaika be ity izy. Jereo ange fa kiraro lafo vidy be ny anaovany e. Izy koa amin'io olona sady lava ny rany zanany, toa olona manana ny maha izy azy raha izao paoziny izao ka. Nareo mivady ihany izany no mipetraka ato? Ie, izay mivady ihany no ato ka. Ay. Mandrosoa aloha dia aty tsika no miresaka e. Eny tompoko. Aleo angamba tsy miditra any an-trano fa eto amin'ny malokaloka eto ihany. Sa tsy mety aminao ny eto? Ah, tsy maninona mihitsy eto ka. Sady mangatsiatsiaka eto no tsaratsara rivotra. Hono ary David? Eny tompoko, mihaino anao aho. Efa niasa nanao gardien moa izany ianao taloha? Ah. Dia efa ela ve ny fankalalanareo sy Monsieur Jao? Ah, gardien foana ny asa nataoko hatramin'izay ka. Ary efa ela tokoa ny fankalalanay sy Monsieur Jao satria Namany akaiky ihany koa ny patron niasako taloha. Dia inona ny antony nialanao tamin'ilay asanao taloha? Maty ny vadin'ilay patron e. Vao maty ny vadiny dia tsy tamana teto intsony ary lasa nandeha nifindra monina any ivelany izy. Humm, mampalahelo izany. Ka ohatrinona ary ny karama mety aminao e? Sao lafo be mantsy ka tsy takatray mivadiko. Eh, izay ifanarahantsika ireo ry madame Miaro a. Ah, tsy manisy olana amin'izany aho fa rehefa mifanaraka amin'ny saiko dia efa mety. Aleo ary miandry an-dramose dia miresaka tsara tsika e. Izy mantsy no tena mahatapaka an'izay. Sa ahoana hozy ianao? Tsy manina mihitsy izany ka. Ny gardien ilainay aloha an, dia gardien mipetraka ato aminay mihitsy. Sady olona mahavita mikarakara zaridaina, manadio tanàna, mba mahalala fahadiovana e! Aza mikoropaka ianao madame fa efa asa mahazatra ahy izany a! Sady tena fahafinaretako mihitsy mikarakara zaridaina io. Dia tafiaraka izany ny tia sy ny manina ko! Ie, tafaraka tokoa moa izany. Ie. Davida moa izany mponina ety amin'ny manodidina ety ihany sa avy aiza nareo? Mponina ety ihany aho ka. Ety mihitsy ny tany niavianay. Dia ianao ve mbola tsy naheno resaka mahakasika an'ity trano novidianay mivady ity? Resaka inona moa izany madama fa tsy mazava amiko? Misy feo henoko mantsy hoe ohatran'ny hoe tsy sitrak'ilay vazaha tompon'ity trano ity mihitsy hono ny hivarotra azy ity fa namela fahatsiarovana ratsy ho azy dia izay no nivarotany azoko. Tena tsy fantatro indray aloha raha ny amin'izay ry madama a! Ny olona koa moa samy miteny izay tiany lazaina ko! Ny tsy misy aza anie foronin'ny sasany e! Eny e! Bedin'ny tovovadiko mihitsy aho amin'ity mihaino vavan'olona ity koa. Ah! Andraso vetivety aloha haka zavatra hosotrointsika e! Sa ianao tsy mangetaheta? Eny ary tompoko, aa tsy mampanahy mihitsy ka. Hum, lasa fisainana lavitra anie izany vady malalako izany e! Fa misy inona ry Aro a? Manana olana angaha ianao? Tena mahalasa ny saiko izay zavatra hitako alina izay ry Tovo a! Izay zavatra hitanao? Hum. Inona no hitanao alina ka? Namonjy WC aho alina dia iny andeha hiakatra ny tohatra hiverina any amin'ny efitrano fandriana iny aho no nahita vehivavy fotsy volo be mitaingina soavaly fotsy midina amin'ny tohatra. Maninona tsara? Izany tantaraiko aminao izany e! Avy eo nefa ohatran'ny hoe nofinofiko ilay izy fa tsy misy inona akory manoloana ahy. Aa, vokatry ny torimaso tapaka ny anao e! Mahalasa adala ange io mifoha tampoka amin'ny torimaso io e! O ry Tovo a! Inona? Olona normal tsara ange za tamin'izany e! Za aza tsy nahita tory intsony mandra-maraina. Mitombina loatra izany e! Taitra tamin'iny ianao dia tsy nahita torimaso intsony nony avy eo. Jereo ange raha tsy lalina ery ny masonao e! Tovo a! Sao dia mba tokony hitady olona ihany ary tsika ho namantsika ao ka! Malalaka ange io trano io e! Trano be misy rihana roa io ve rangahy dia tsika mivady irery no mipetraka ao? Fa tsy efa misy an'i Davida avy ao namanao e! Sa olona toy inona indray no tadiavinao? Olona mba hanampy ahy amin'ny raharaha ao an-tokantranoko. Sady mba ho namako re e! Davida ange ka any ivelany foana e! Tsy afaka ny ao an-trano mihitsy izy. Mitadiava ary mpanampy fa tsy olana izany e! Dia safidio tsara izay olona ampidirina miasa ao a! Tsy mila an'ireny olona faingafaingan-tanana ireny aho. Eny re e! Za ve adala aminao e! Hitady mpanampy aho dia hividy saka koa aho mba ho namako ao an-trano. Hein, dia efa misy basy mipetraka koa ao amin'ny efitra fandrianao raha sanatria ka misy ny tampoka. Nenao koa dia zavatra hafa foana ka! Ataoko inona ara basy? Tsy tiako na ny mandray an'iny aza. Fiarovan-tena amin'ny olon-dratsy re iny e! Ianao mihitsy ange no tena nividianako an'iny e! Tsy mitondra an'iny mandeha izany aho fa apetrako ao an-trano ao foana iny. Hum, afa-tsy io hafa ny resaka ka! Rahoviana izany ianao no manao mission any amin'ny faritra? Hum, mety amin'ny tapa-bolana angamba e! Saingy tsy ela ange izaho no any e! Roa herinandro ihany raha maharitra. Izany ve dia tsy ela ry Tovo a! Roa herinandro be izao! Fa taloha aza ange iray volana sy roa volana any amin'ny faritra foana e! Izay mba tapa-bolana ihany dia miverina. Nga moa manan-tsafidy fa asa ny anao e! Izay indray. Fa mila mahita mpanampy kosa isika aloha mialohan'ny handehananao a! Ka tsy za ange no hitady an'ilay mpanampy fa ianao e! Miankina aminao izany ilay izy ka. Rahampitso ihany aho dia tsy maintsy mahita. Record FM nanolotra anao teo. Isabelle. Nosoratan'i Rado Andrianiaina. Ary mampionona. Lahy Rakotoarisoa. Ny Volatiana Rajoelisoa. Nofy. Iolravaka. Zo Maminirina no nanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa ny Arfi. Mbola hitohy.